Zavatra anankiefatra izany no resahako amintsika. Voalohany indrindra, ny boky hita ao anatin'io Baiboly io dia misy ny atao hoe Testamenta Taloha, misy boky 46 ny isany, ary misy ny atao hoe Testamenta Vaovao, misy boky 27 ny isany. Samy hafa ny isan'ny Baiboly protestanta sy ny katolika ao amin'ny Testamenta Taloha. Ny Baiboly katolika dia misy 46 ny isan'ny boky, ary ny protestanta dia 39. Izany hoe misy boky fito izany tsy hita ao amin'ny Baiboly protestanta. Dia ireto avy ireo. Ny Tobia, ny bokin'i Jodita, Makabeo voalohany sy faharoa, dia ny bokin'ny Fahendrena, dia ny boky Ekleziastika na ilay atao hoe Sirasida, ary ny bokin'i Baroka. Ireo izany no hita ao amin'ny Testamenta Taloha, izay misy samihafa amin'ny Katolika sy ny Protestanta. Inona àry ny teny nanoratana ny Baiboly? Izay izany no faharoa. Ny teny nanoratana ny Baiboly, ny Testamenta Taloha, dia nosoratana amin'ny teny hebrio. Fa ny bokin'i Esdrasa sy ny bokin'i Daniela no misy nosoratana amin'ny teny arameana. Ny teny hebreo sy ny teny arameana dia mitovitovy ihany, ary ny alfabetany dia mitovy. Izay izany, ny Testamenta Taloha izany dia nosoratana tamin'ny teny hebreo, fa ny Esdrasa sy ny Daniela ihany izany no nisy nosoratana tamin'ny teny arameana. Ny Testamenta Vaovao dia nosoratana tamin'ny teny grika iray manontolo. Dia rehefa avy eo an, io le Testamenta Taloha nosoratana tamin'ny teny Hebrio, ary nisy ampahany amin'ny teny Arameana io an, dia nadika tamin'ny teny Grika tany amin'ny taonjato faharoa talohan'i Jesoa Kristy tany. Ny antony dia izao, misy ireo Jody an efa any am-pielezana, any amin'ny faritr'i Mediterane iny an, izay tsy niteny Hebrio intsony. Dia tsy afaka mamaky izany ny Baiboly amin'ny teny hebrio. Dia nanapa-kevitra i Ptolémée faharoa tamin'ny taona 285 ka tamin'ny 246 hoe andao adika amin'ny teny grika. Dia izay no nahazahoana ny dikanteny voalohany atao hoe Septante. Septante. Maninona ny atao hoe Septante? Satria olona 70 no nandrafitra azy. Dia rehefa avy eo an, taty amin'ny taonjato voalohany sy faharoa taorianan'i Jesoa Kristy, rehefa nitambatra ilay Septante sy ilay Testamenta Vaovao nadika tamin'ny teny grika an, dia nadika amin'ny teny latina. Taonjato voalohany sy faharoa taorianan'i Jesoa Kristy dia nadika amin'ny teny latina, dia natao hoe latina tranainy na hoe vieille latine. Taonjato roa taorianan'iny, Masindahy Jérôme, tamin'ny taonjato fahefatra, dia nanavao an'ilay dikanteny amin'ny teny latina nahazahoana ny atao hoe Vulgate. Dia io vulgate io nazahoana ny hoe vulgaire. Natao ho an'ny olona rehetra. Izany hoe teny ho azon'ny olona rehetra. Dia nanomboka teo an, dia io vulgate io no dikanteny ofisialy ho an'ny fiangonana katolika. Ilay vulgate izany. Niaina izany tsika nanomboka teo an, mandra-pahatonga aty amin'ny taonjato faha-20, dia io Vulgate io an no dikanteny ofisialy ho an'ny Fiangonana Katolika. Rehefa nivoaka ny Konsily Vatikana faharoa an, ao amin'ny Dei Verbum, laharana faha-22 an, dia nanapa-kevitra fa hoe, Adika amin'ny teny moderina ahazahoan'ny olona azy a! Sady misy rano tamy iny dia misotro rano tsara aloha. Maina be ny molotra. Zay vao azoko ny aiko. Dia rehefa avy eo amin'izay an, hanomboka ato amin'ny Dei Verbum izany, dia ao amin'ny laharana faharoa 22, dia ny teny hoe tsy maintsy adika amin'ny tenim-pirenena moderna azon'ny olona rehetra ny Baiboly. Dia niparitaka izany ny fandikana, ary io an dia rariny loatra, satria an ao amin'ny Asan'ny Apostoly toko faharoa 22, andininy faharoa, dia milaza fa hoe ay rehefa amin'ny teny azon'ny olona no itenenana aminy, dia mangina ny olona ary mihaino ny olona. Izao no voalaza ao, Rehefa niresaka tamin'ny olona ny Masindahy Paoly tamin'izay fotoana izay, dia niteny tamin'ny teny hebrio. Dia rehefa niteny tamin'ny teny hebrio izy, nangina ny olona rehetra, satria azon'ny olona ilay teny. Noho izany, rehefa miteny Andriamanitra, dia tokony ny azon'ny olona. Dia adika amin'ny teny azon'ny olona ny tenin'Andriamanitra. Dia hojerevantsika ary an, ohatra anankiroa ny novaina ato anatin'ity dikanteny ity. Tsy hoe akory hoe lany andro ny dikanteny teo aloha, na hoe tsy tsara ny dikanteny teo aloha. Tena tsara ary tena lafatra. Fa saingy izao, noho ny fivoaran'ny teny, ary misy foana indraindray ny zavatra tokony ho amboarina, dia izay ny antony nanaovana an'ilay dikanteny vaovao ankehitriny. Noho izany, mbola mandeha daholo ireto Baiboly rehetrarehetra izay ho aseho amin'ny moperantsika ireo rehefa avy eo, fa tsy hoe lany daty efa périmé ireny. Tsy périmé izany ny Tenin'Andriamanitra. Fa ity izany an no havaozina. Reto ary misy ohatra anakiroa. Ohatra izao an, amin'ilay baiboly ity maintimainty ity, ato anatin'ity an, dia izy ity koa an, indraindray mivadika menamena. Dia amin'ity an, ao amin'ny Evanjelin'i Masindahy Joany toko faha-13 an, andininy faha-23, dia tsy hita ao anatin'io. Ity teny ity, ity teny ity, ataontsika tonga dia jerevantsika ilay izy. Ao amin'ny Joany an, toko fahafiry moa izy teo? Toko faha-17 an, dia ny andininy faha-23. Dia izao izao an, ny voalaza ao. Izao, izao moa ho aminy, ianao kosa ato amiko, mba ho tena iray tokoa izy ireo, ka ho fantatr'izao tontolo izao fa ianao no naniraka ahy. Dia tapitra hatreo an, ilay dikanteny ato anatin'ity. Rehefa avy eo an, rehefa mahita ao amin'ny Baiboly mangamanga isika, sy ato anatin'ity, dia miampy an'izao ilay izy hoe, Ianao tia azy ireo tahaka ny nitiavanao ahy. Tsy hoe akory hoe tsy ampy dose ity Baiboly ity fa ilay teny fototra niaingàna tamin'ny fandikana azy no tsy tao anatiny. Ary ny nandikana an'ity Baiboly ankehitriny ity dia ilay teny fototra teny grika izay nanoratana ny Baiboly tany am-piandohana. Noho izany dia miampy an'izay. Ity baiboly ity an, dia izay izany an no no iny izany ohatra anankiray. Ohatra faharoa, ao amin'ny Marka toko fahavalo an, andininy faha-33. Ny zavatra fahitantsika eo matetika an, hatramin'izay, hatramin'ny dikanteny ao amin'ilay baiboly manga farany teo aza, dia misy an'ilay hoe rehefa niteny izany Piera tamin'ny tamin'i Jesoa Kristy hoe, Tsy ho avy aminao izany. Dia hozizy, dia hozizy, hozizy Jesoa. Nitodika nijery ny mpianany Izy dia niteny hoe, Mialà amiko, ry Satana, fa tsy mihevitra araka an'Andriamanitra ianao an, fa araka ny olombelona. Dia amin'ny teny grika izy an, ataony hoe, Hupage opizomos Satana. Izany hoe, Mandehana ao ivoko ry Satana! Izay no tena dikanteny an, tena izy amin'ny teny grika. Tsy hoe diso ilay teo aloha fa nahitsy fotsiny. Tsy diso izy an, fa nahitsy fotsiny izany. Dia hoe ao amin'ilay dikanteny vaovao izany an, Dia izao no dikanteny ao hoe, Hozy izy hoe, Dia nihodina nijery ny mpianany izy, ary niteny mafy amin'i Piera hoe, raha ilay taloha izy dia hoe, Mialà amiko, ry Satana! Fa ny dikanteny tena izy an, araka ny teny grika dia hoe, Aiza moa izy teo? Ty. Mandehana ao aoriako any, ry Satana, satria tsy mihevitra araka an'Andriamanitra ianao fa araka ny olombelona. Misy dikany lehibe ilay hoe mandehana ao aoriako, satria ny mpampianatra ao aloha ary ny mpianatra ato aoriana. Ka rehefa Kristy no arahana, dikan'izany izay ataon'i Kristy no atao. Ka rehefa hoe ao aloha Jesoa, i Piera tamin'ilay niteny an'i Jesoa Kristy dia nilahatra taminy. Ny dikan'ny hoe milahatra aminy dia tsy maka ny toerana maha mpianatra azy fa milahatra miaraka amin'ny mpampianatra, maka ny toeran'ny mpampianatra. Dia nampatsiahivin'i Jesoa izy hoe, Mandehana mankao amin'ny toerana maha mpianatra anao, ao ivoko, ry Satana. Ny Satana tsy dika hoe demony, fa ny Satana dia adversaire de la volonté de Dieu ny dikany. Izany hoe manohitra ny sitrapon'Andriamanitra. Ka le dikateny tena izy amin'ny teny grika izany dia le hoe mandehana ao ivoko ry Satana. Ohatra anankiroa ireo. Dia ato anatin'ity an misy naoty, tena naoty be da be, afaka manampy antsika amin'ny fandinihana ny Tenin'Andriamanitra. Toy ny ambany tony izao an, izy daholo. Ny tsy maintsy ampiasana an'io an dia izao, rehefa mamaky an'ilay Tenin'Andriamanitra ianao an dia ameno eo ny toko sy andininy. Dia misy zavatra tsy azonao ao dia hazavaina ato ilay izy. Hazavaina ato anatin'ity. Ohatra izao an, raha tamin'ilay dikanteny taloha dia hoe amin'ny 3 tolakandro, fa ny tena izy nefa dia hoe amin'ny ora fahasivy. Inona ny atao hoe ora fahasivy? Ny ora fahasivy an, dia ny ora fahaenina ampiana sy, inona moa ity izy teo? Ny ilay amin'ny ilay ora fahasivy an, dia izao ampiana enina ilay izy, dia hazavaina ao izany zavatra izany ho azonareo. Dia mba hahafahanareo manana farafahakeliny hahay kolontsaina mikasika ny tenin'Andriamanitra. Satria izao, ity tenin'Andriamanitra ity ry havako an, dia tsy vakiana ara-bakiteny. Satria ato anatin'ity dia misy hoe, raha tapahana ilay teny dia hoe tsy misy Andriamanitra. Dia misy koa ato hoe raha misy mamelaka ny takolaka ao ilany dia ameo koa ny ilany. Dia raha misy mamela anao izany dia ameo koa ny ilany. Tsy izany ny tian'Andriamanitra fa miaraka amin'ny contexte io. Noho izany mila fantarina ny le naoty sy le référence eo akaiky. Zay izany ny mikasika an'iny fa ho jerevantsika ary izao ny tohiny manaraka dia ameko an'i Mompera Bela. Misaotra betsaka Monseigneur nanome fitenenana. Eminence, Excellence, Révérend Père, Révérende Sœur, ianareo kristiana rehetra, amin'ny fo feno fankasitrahana an'Andriamanitra sy ankafaliana no andraisako fitenenana mitondra amin'ny anaran'ny ekipa rehetra izay niara-niasa an'izao fampahafantarana fohifohy izao mahakasika ny Tenin'Andriamanitra sy ny dikanteny izany amin'ny teny malagasy. Raha zohiana izany ny tantara dia efa tany amin'ny taona 1835, 1835, no nisy dikanteny malagasy voalohany indrindra fa nataon'ireo havantsika protestanta. Efa nankalaza ny fahazato taona ny dikanteny malagasy ny havantsika protestanta tamin'ny taona 1935. Raha amintsika moa izany, isika nanana ny teny latina nampiasaina dia tsy tena nihazakazaka loatra, fa nefa na mbola tsy tonga aza ny Konsila Vatikana faharoa dia efa tany amin'ny taona 1926, 1926, no natao ny fanombohana ny fandikana ny dikanteny katolika ary nivoaka izany ny Baiboly voalohany katolika tamin'ny 1938. Izany hoe ity Baiboly ity, izay mety mbola mety misy manana ianareo any an-tokantrano any. Izy ity dia tamin'ny andron'i Monseigneur Etienne Fourcadier no nanome ny imprimatur, izay vicaire apostolique any Antananarivo. Natonta fanindroany izy ity tamin'ny 1971, tamin'ny andron'i Monseigneur Cardinal Jérôme Rakotomalala. Rehefa tapitra tamin'ny 1971 dia nanana Baiboly faharoa isika tamin'ny 1982. Ity Baiboly ity misy endrika roa izy io, ny iray amin'ny fonony plastika, ny iray amin'ny carton. Ity izao ilay cartonné ny fonony tamin'ny 1982 izay tamin'ny andron'i Cardinal Victor Razafimahatratra. Natonta in-telo izy ity tamin'ny 1982, tamin'ny 1986 ary tamin'ny 1989. Rehefa tapitra io dia somary nisy fotoana isika katolika niaka-kevitra teo, tsy nanan-kofidina, tsy nanana Baiboly intsony, dia ny Fivondronamben'ny Eveka teto Madagasikara nanome alalana ny fikambanana mpampiely Baiboly namoaka an'ity Baiboly ity tamin'ny 2003. Ity izany format kelikely izy no mampiavaka azy. Ny mpampiely Baiboly no namoaka an'izy ity tamin'ny 2003. Ta ny imprimature an'izy ity tamin'ny Cardinal Armand Razafinatandra. Indray rehefa tapitra ity dia teo moa izany nahatsapa isika fa hoe tokony hanao fanatontana Baiboly dia nitranga amin'izay ilay Baiboly mangamanga noho ny fiaraha-miasa tamin'ny Mompera Rambosolomanana Bonaventure sy ireo masera nifidy ao Saint Paul nahazoana an'ity Baiboly ity izay nivoaka ny voalohany tamin'ny 2011. Natonta inenina izy ity, inenina natonta. Raha totaliana ny isan'ity Baiboly ity dia misy any amin'ny 200 latsaka kely, 200 latsaka kely izany. Raha ny tena izy izany tena mividy Baiboly isika. Isika katolika izany tena mividy. Za tsy miteny hoe mamaky fa ny mividy aloha izany azo antoka. Mividy aloha izany dia azo antoka. Ka 200 amin'ity miparitaka eto amin'ny Nosy sy any ampitan-dranomasina ampiasain'ireo Malagasy izay miparitaka any. Tamin'ny 2022 ny farany édition amin'ity izany, izay no nivoaka farany. Dia tamin'ny 2016 ary no nanomboka ny hevitra hoe tokony hijerena olona maromaro miara-miasa amin'ny fanatsarana satria tamin'ny fotoanan'ireto Baiboly ireto dia tsy nisy fanatsarana na fanovana afa-tsy tamin'ity Baiboly ity izay nasian'i Monseigneur Anselme Rajaona izany izay nanao fanovana à peine perceptible, izany hoe misy kely dia kely izay nisy fanatsarana nataony. Ka nanomboka tamin'ny 2016 izany, nandritra ny 9 taona dia niasa izahay moa izany, ekipa 18 izay tarihan'i Monseigneur, tsaroana eto angambany misy anankiray izay latsaka nantsoin'Andriamanitra nody ady aminy, Masera Léa, ho tsaroana kely na dia izany aza, 19 izay tany am-piandohana, Maseran'ny Fille de Saint Paul, nodimandry tamin'ny fotoanan'ny Covid ireny. Ka inona ary ny zavatra vaovao entina ao anatin'ity Baiboly ity? Voalohany aloha dia efa voalazan'i Monseigneur teo, niezaka izany nanakaiky farany izay azo atao amin'ny dikanteny fototra, ny Testamenta Taloha amin'ny dikanteny Hebrio, ny Testamenta Vaovao amin'ny dikanteny Grika, izay izany no ezahana natao aminatin'ity Baiboly ity. Mety hisy fahatairana kely amintsika any, ary ny dikanteny tsy ho lavorary foana, fa mbola misy fanatsarana foana azo atao. Ny Bible de Jérusalem aza hitako, ny farany hitako dia hoe cinquième édition révisée, tsy hoe réédition na réimpression fotsiny fa tena hoe révisée, ka mbola misy mety azo fanatsarana amin'ny manaraka. Dia izay fanakakaizana ny dikanteny fototra izay izany aloha no voalohany natao mba hifanaraka tsara amin'ny texte original. Ny faharoa dia ny teny fampidirana isaky ny toko sy ny lahatsoratra manaraka. Izay hitantsika izany ao anatin'ity Baiboly ity dia misy teny kely amin'ny sisiny ankavia eto na aty arakaraka ny pejy dia milaza sahady ny famintinana ny toko anankiray na koa ny lahatsoratra manaraka. Izany hoe efa manome tsiro mialoha na koa avant-gout izany ny mpamaky izany hoe inona moa no hovakiko izao dia efa fintininy eo izany izay zavatra izay. Iny izany isan'ny zavatra anankiray mampiavaka azy. Ny fahatelo dia ny faritra izay misy ny antsoina hoe référence izany, toko sy andininy izay maniraka antsika hoe jerevo any amin'ireto fa misy koa lahatsoratra mitovitovy amin'izao resaka izao, renvoi izany, renvoi na parallèle, izay efa misy encadré izany amin'ny sisiny ato. Ohatra hoe Jesoa natao batemy dia omena eo daholo ny texte rehetra izay momba ny batemin'i Jesoa ka afaka manampy antsika izany amin'izay fampitahana na fandalinana atao. Ny fahaefatra dia ny note en bas de page izay efa voalazan'i Monseigneur teo, izay misy tena matevina tokoa, indraindray tena atsasaky an'ilay page. dia naoty daholo, manazava na teny izay mety tsy azo a, na anaran'olona io a, na anaran-tany io a, na ora, na lanja, izay mety tsy fantatsika akory hoe inona moa izany cycle izany, ny efa dia azavainao daholo izany hoe ny efa hozy izy ahena ny cycle ampitomboina, rehefa miresaka an'izany tsika any amin'ny bokin'i Amosy mpaminany izany momba an'ilay fangata fampihenana ny lanja, fampiakarana ny vidin'ny entana, izay izany ny coût de balance sy ny fampiakarana vidiny dia azavaina daholo izany izay momba ny teny mety tsy azo. Ny zavatra mampiavaka azy koa dia ny tsipelina, ny fomba fanoratra izany satria ny teny malagasy mivoatra ka izahay dia niara-niasa izany tamin'ny Akademia Malagasy. Izany hoe rehefa niasa izahay nanao ny révision dia tsy hoe vita io fa mopera sy monseigneur daholo no ao fa niantso koa izahay satria tena hoe tsy mahay izahay teny malagasy dia novakian'ireo akademisiana izany mpampianatra teny malagasy membre ny akademia malagasy nanao vérification ny tsipelina mba hifanaraka izany amin'ny teny malagasy ankatoavin'ny akademia malagasy ny teny malagasy izay voalaza ato. Ny manaraka koa dia ny fitazomana ny voambolana mahazatra ny Eglizy katolika izany dia na dia eo aza ny tokony hoe hanovana azy dia hoe an ity efa aky izy ity an, efa misy voambolana mahazatra antsika dia notazomina koa izany ireny. Ary ny farany dia izao, misy fanovana natao momba ireo teny malagasy izay teny malagasy ofisialy izy manana dika madio izy. Fa rehefa any amin'ny faritra izy a, lasa ohatran'ny tsy madio, ohatran'ny lasa, miala tsiny tsy hoe teny ratsy akory ny ahy fa tsy madio e, fa na tsy fiteny izany, dia ireny koa izany a no jerena manokana ireny mba hifanaraka amin'ny kolontsaina amin'ny rehetra rehetra izany a, dia nezahana izany nesorina, novaina ireny teny ireny. Dia eo koa moa izany ny farany dia ny fitsinjarana izay ao anatin'ny Baiboly dia misy teny fampidirana daholo izay isaky ny boky rehetra. Izay angamba, izany hoe tena manome lanjany be dia be mihitsy izany amin'ny fanampiana ny mpamaky izy io. Raha teny bangoina tokana dia mitovy amin'ny Tob izay efa avo lenta nataon'ireo exégètes mpandalina ny soratra masina. Dia izay no narahana araka izay azo atao. Ny hamaranako ny teny dia ny fomba fiasa na témoignage kely fohy izay nataonao. Izay moa dia 18 mianadahy tao, pretra sy relijiozy miaraka Monseigneur. Olona samy manana adidy lehibe sy andraikitra daholo ao anatin'ny fikambanana na any amin'ny diosezy no niasa. Nozaraina ny asa dia miasa izahay mody any amin'ny diosezy na any amin'ny toerana misy. Samy mitady ny fotoana. Ry maseran'ny Filles de Saint Paul no coordinatrice, izy ireo no mampatsiaro anay aiza ny asanao, alefaso ny asanao. Dia mivory izahay indray indroa isan-taona izany manao ny évaluation. Rehefa vita ny asa ataon'ny tsirairay dia averina any amin'ny mpanao relecture. Ohatra hoe ny asako dia vakiana mompera iray, ny asan'i Monseigneur mety vakiako, ny ahy mety ho vakiany. Dia rehefa vita iny an, dia mbola vakiany ny mpahay teny malagasy indray izany an, izay vao omena an-dry masera izany dia ny asa vita dia ry zareo no mikarakara ny mise en page. Dia nahafinaritra moa izany an, isaorana an'Andriamanitra sy fotoana no fotoana izay niarahanay tao an, ary nanatanteraka izany an-kafaliana, an-kitsim-po an, dia isaorana an'i Monseigneur zoky ray aman-dreny, Niaraka tao aho, isaorana ny Eveka manontolo koa nanana fahatokisana anay. Vita soamatsara moa izy ity dia tsy manao hoe grand touffe hoe ah vita izy ity sahala amin'ny zavatra nahaleo mantsy izany fa tsy mpanao an'izany fa tena mbola mety misy amin'ny édition manaraka izany fanitsiana mbola ao atao, jamais hoe tsara sy lavorary ny dikateny. Manantena anareo ho isan'ny mpamaky azy ity a! Mety ho lazaina aminareo any ny vidiny, za mbola tsy mahalala. Aza miteny mihitsy ny hoe hay lafo be izy ity. Aza miteny mihitsy hoe lafo ny tenin'Andriamanitra. Fa mangina fotsiny. Mangina. Zay. Tsika mahavidy zavatra, mety mividy kiraro, mety mividy telephone, mety mbola lafo noho ny ity baiboly ity. Tsy miteny hoe lafo. Fa rehefa tenin'Andriamanitra isika dia hiteny hoe lafo. Aza miteny an'izany. Raha efa miteny hoe zao ny vidiny a! Hay ve masera dia mandeha hanomana. Fa aza miteny mihitsy hoe lafo. Fa ny vidiny ivarotana azy dia azo antoka fa tsy hifanaraka amin'ny dépense raha izao pejy izao izany sy izao hatevina izao. Mankasitraka mankatelina, enga anie ho tonga nofo amin'ny fiainantsika ny tenin'ny Tompo. Atao ahoana ny hiteny ao aorianan'i Monseigneur sy Père Abel samy bibliste kanefa handray fitenenana ihany hilazalaza ny momba ny hoe asa teknika satria raha mijery ny endriny ankehitriny isika dia tsy tongatonga ho azy akory izany. Noho izany dia izay no ifampizarako amintsika. Dia manantitra ny arahaba efa nataon'i Monseigneur sy Père Abel teo. Mitoetra ho sary tsy hay hadinoina ao an-tsaina, rakitra sarobidy ao am-po ireo dingana maro nolalovana nandritra ny 9 taona nanaovana ity Baiboly Masina Katolika ity. Vita soamatsara izy ity dia miara-misaotra an'Andriamanitra isika. Raha hoe manao sary isika dia maka sary sy ny fitaovana ilaina ahafahana mamoaka ilay sary tiana atao fa eo indrindra ihany koa ilay fahaiza-manaon'ny mpanao sary. Raha mpaka sary indray dia tsy maintsy mandinika tsara ireo teknika atao hampivoaka tsara ny sary na dia lazaina aza fa hoe Efa maro ny zavatra vitan'ny saina voatran'olombelona na ny hoe intelligence artificielle. Raha mpanjaitra indray dia tsy azo adinoina ireo pitsopitsony hahatonga ny akanjo tena akanjo tsara zaitra, maha-te-hijery, sahaza an'ilay manao azy. Koa maika moa fa hoe hanao Baiboly. Tsy hoe akory mampitaha ny fanaovana Baiboly amin'ireo ohatra noraisiko ireo. Tsy izany velively fa entina milaza amintsika fa maika fa manao ny Baiboly. Miara-miasa amin'Andriamanitra. Hatrany am-piandohana, araka ny efa voalazan'i Père Abel teo ihany, dia naharesy lahatra ny ekipa fa ny fiaraha-miasa no hampahomby ny fanatontosana ity Baiboly Masina Katolika ity, koa ankoatra ny asa samirery dia nisy ihany koa ireo atrikasa ivondronan'ny ekipa rehetra. 12 teo izahay no nihaona mivantana nandritra izay fotoana izay. Ka ny asa teknika voalohany indrindra dia ny fanomanana sy ny fandrindrana ny atrikasa nataon'ny ekipa. Satria mandritra ireny fotoana ireny dia sady tediavina ny toerana, ny faharetan'ny fotoana hanatontosana izany, satria ireo mpikambana ihany koa dia ekipa samy manana ny andraikiny avy na any amin'ny diosezy na any amin'ny ankohonam-piainana misy ny tsirairay. Fa zava-dehibe tamin'izany ihany koa ny fandaharam-potoana. Mandritry ny atrikasa manko izahay dia manao Baiboly fa ihany koa hoe misy ny ora iasana, misy ny ora ivavahana, misy ny ora iatoana, isakafoanana, atoriana. Fa tsy hoe mandritry ny atrikasa akory izahay dia efa hoe eo izany dia efa izay daholo ny ataonay asan'ny Baiboly dia izay tsy Misy an'ireo asa isan-karazany ireo izany ataonay. Fa indrindra indrindra ny tena zava-dehibe ihany koa dia ny fomba fiasa hanatanterahana ity asa ity. Momba ny fanomezana ny asa sy ny fandraisana ireo asa vita indray dia zavatra tokony hojerena miaraka mandritra ny atrikasa. Zava-dehibe ny fifampidinihana, ny famakiana ny lahatsoratra rehetra, ny fifanakalozan-kevitra, ny fifanazavana manodidina ny lahatsoratra, ary ny fihaonana farany nataonay tamin'ny atrikasa talohan'ny nandefasana ity Baiboly ity tany amin'ny trano printy dia niompana indrindra indrindra ny famakiana ny lahatsoratra manontolo. Tena nangina daholo ny ekipa manontolo fa namaky ny lahatsoratra manontolo. Rehefa voaray ary ireo asa ireo dia misy ny asa teknika araka ny tenenina teo, ny fanitsiana satria avy any amin'ny mpahay baiboly, avy any amin'ny mpanatontosa amin'ny teny malagasy, mpanitsy ny teny malagasy, dia nisy ny asa ny fanitsiana tamin'ny machine izay nilaina nakana fotoana be dia be tokoa. Marihako fa niasa tamin'ny taratasy daholo ny mpiara-miasa rehetrarehetra tao aorianan'ny fanitsiana voalohany izay natao. Ny antony dia tsotra, indraindray tsika mieritreritra hoe rehefa miasa amin'ny machine dia hoe hita eo daholo izany ny diso sy ny sisa fa ny fananana taratasy tena hitanao amin'ny taratasy eo dia manampy kokoa handinika misimisy kokoa dia amin'izay fotoana izay hita ny fanitsiana tokony hatao amin'ilay lahatsoratra. Raha ny momba ny fandrindrana ny pejy indray dia tsy maintsy nodinihana daholo na ny modelin'ny soratra ampiasaina, na ny habehany, na ny interligne, ny espace, na ny ho an'ny lahatsoratra izany na ho an'ny fanazavana ny toko sy ny andininy mitovitovy, ny fanoroana ny pejy, sy ny sisa, ny fanafohezana ny boky. Samy narindra araka ny maha izy azy ny pejy tsirairay. Kanefa koa, zava-dehibe ny fampifanarahana ny maha iray azy manontolo. Izany hoe manana ny lanjany daholo ny pejy tsirairay ao anatiny fa izy manontolo dia mirafitra ho iray ihany koa. Noho izany dia misy fifandrindrana be dia be tsy maintsy natao tao anatiny. Miezaka izahay manolotra ny tsara, na ny taratasy nampiasaina, na ny endriny, na ny kalitao an'ny Baiboly. Hitanareo, na ao ivelany dia afaka mijery ihany koa isika. Dia niezaka izahay manolotra ny tena tsara, nodinihana izany, fa indrindra indrindra nivavaka izahay teo am-panatontosana ity asa ity. Tsy afaka ny hoe niara-tsaina fotsiny sy ny sisa fa tena asa nentina am-bavaka mandrakariva teo am-panatontosana ity asa ity. Ny sary famantarana, nodinihana ihany koa ny lohatenin'ny Baiboly ity ary efa nifanarahan'ny ekipa hatrany am-piandohana. Ny Baiboly Masina Katolika hitantsika eto ny lohateny. Ny sary famantarana hitantsika dia misy P. Alfa sy Omega ary vary. Ny tiana ho lazaina dia ny hoe i Jesoa Kristy Tenin'Andriamanitra, fiandohana sy fiafarana ary sakafo mamelona antsika. 2672 ny isan'ny pejin'ny Baibolintsika. Ankoatra ny lahatsoratra, izany hoe ny boky araka ny kanôna katolika izay efa nazavain'i Monseigneur Pascal teo, dia misy naoty miisa 6474, ilay nolazain'i Monseigneur teo hoe hanampy be dia be antsika mamaky ny Tenin'Andriamanitra, hahazo ny Tenin'Andriamanitra. Ny fanazavana ny perikôpy dia miisa 385. Toko sy andininy mirazotra hozy tsika na mitovitovy na parallèle ihany koa dia miisa 27362, izany hoe mamaky ny tenin'Andriamanitra miaraka amin'ny tenin'Andriamanitra isika. Ny fanazavana ny voambolana satria aoriana amin'ny faran'ny baiboly ity dia hahita karazana ohatry ny hoe dictionnaire izany isika dia misy fanazavana ny voambolana ao, dia misy voambolana 283 nazavaina ao amin'io fanazavana ny vaombolana io, ary misy ihany koa toy ny mahazatra antsika ireo sarintany sy tableau izay hanampy be dia be antsika hiditra amin'ny contexte araka ny voalazan'i Monseigneur teo ihany. Amaranako azy, hoy i Don Alberione, mpanorina ny fikambananay, ao amin'ny boky nosoratany, Apostolato dell'Edizione, Ny tsara dia famirapiratan'ny marina, fikatsahana ny soa, fitodihan'ny hetahetam-pontsika ho amin'ny hatsarana. Mirona mankany amin'ny hatsarana ny fontsika ary mifaly ao anatin'ny hatsarana. Eo am-piomanana amin'ny hafalian'ny hatsarana lavorary izay tsy iza fa Andriamanitra. Hanampy antsika hanana rohim-pihavanana amin'ny Soratra Masina io teny io moa izany dia averiko matetika satria teny ataon'i Monseigneur Pascal amin'ny teny fanolorana izany. Hanampy antsika hanana rohim-pihavanana amin'ny Soratra Masina anie ity Baiboly ity Ka hitomboantsika amin'ny finoana, ary ny fiombonantsika amin'Andriamanitra dia ho hita taratra amin'ny fiainantsika andavanandro, fifandraisantsika amintsika samy isika, amin'ny tenantsika, amin'ny zavaboary, mba hahitan'ny olona, araka ny voalazany hoe tena mpianatr'i Kristy marina isika, satria ny tena ahalalana fa mpianatra ianareo hoy Kristy dia raha mifankatia. Dia misaotra indrindra antsika rehetra naharitra nihaino hatramin'ny farany.